Fa anisan'ireo fiangonana izay mbola tanora tanteraka ny FJKM Antsahamaro fitahina izay mankalaza ny fahafolo taona nisy ny fanompoam-bavahana lehibe nentina nanamariana izany. Ny FJKM Antsahamaro fitahina dia vao 10 taona izao ny honorenany ary nosokafana ny zoma 12 febroary ny fankalazana izay tsingeritaona izay. Ny synodam-paritany Arivavaratra no nitarika ny fanompoam-bavahana ary ny président synodaly Rabe Tokotany Miarlasa no nitory ny tenin'Andriamanitra nanome voninahitra ity fanompoam-bavahana ity ny ben'ny tanàna ny commune Talatany Vonondro sy ireo sodin-dampanjakana. Kristianina avy ao amin'ny FJKM Ankadivolobe no nanorina ny fiangonana tao Antsahamaro fitahina tsy noho ny disadisa nefa fa noho ny alavirana ny fiangonana sy ny tanàna onena ny mpona dia nomena tsodrano ireo kristiana tao an-toerana mba hanangana trano fiangonana akaiky ny finen'izy ireo. Ny 12 febroary 3 ary no nanaiky ny komity lehibe ny sondam-paritany ny anorenana izany fiangonana ao Antsahamaro izany. Tsangambato moa izay noeritreretina amin'izao fankalazana ny fahafolo taonan'ny fiangonana FJKM Antsahamaro fitahina izao dia ny famitana ny trano vatom-piangonana sy ny fanatsarana ny sekoly izay anisan'ny ezaka atao anatin'ny 10 taona. Ary ny fandaharam-potoana manaraka ny mpandray ny fanasan'ny tompo rehetra amin'ny alahady fa 1 amin'ny 30 ny volana Martsa Paska ho avy izao izay hanatanterana ny fizarana ny sertifikat mari-pakasitrahana azy ireo nandritra izay 10 taona izay. Nisy ny fitokanana takela-bato izay nirakitra ny anaran'ireo mpitandrina roa izay nitondra ny fiangonana nandritra izay 10 taona izay. Azo zaina fa tena mandroso tokoa ny lafiny ara-panahy satria raha ny mpandray ny fanasan'ny tompo-monja no asiteny dia efa mahatratra 27 amin'izao taona izao. Ireto avy indray ary ny vaovao isan'ny nisongadina tamin'izao takariva izao alohan'ny isarantsika. Nanainga ho an'ny Chine omaly anatrika ny fivoriana momba ny tontolo iainana ny Macao ny filohan'ny tetezamita sy ny delegasiona izay notarihany niatrika ny fampanohavana omaly ihany koa hidina kankana izay jiola izay mpanao fanafiana mitampy adina. Tomboky lahy sy tomboky vavy tapitra hatreo ny vaovaontsika misaotra sy mankasitraka anao hatrany nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola manasa anao hatrany anjoy ny fahitalavitra Jima TV ary ao aorianan'izao fampalam-baovao izao moa dia atolotra anao ilay tantara mitohy El Diablo. Metraka ny veloma mandrapitafaindreto.